Pandrarama amin'ny Ravatomanga nokazana avokoa ireo konty trano tany rehetra misoratra amin'ny anarany. Bato Emeraude 300 kilao hita tao Ambotsiroatra avadika ho vola anasoavana ny vahoaka malagasy. Vola panjakana 400,000 fety faingo 7,770 sy 9,4 miliara ariary iompana amin'ny filana fototra sy ny fandriafahalemana. Manatra ny fiarabanato klasy vavy tonga soa tao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS manasanao ampanajana izay anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Vao makasika ny raha tokony ho tamin'ny roa rasy sasany tolakandro no nandeha ny fitsarana momba ny voka-pifidianana be ny tanàna Antananarivo renivohitra manoloana ireo osika sy trangana tsy fanaran-dalàna maro izay nametrahany ny kandidata Ravalomanana-Tody sy fitoriana. Naritra oraroa latsaka teo ny ady hevitra sy ny fitondrana ny pirofo teo anatrehany fitsarana. Tsy mbola namoaka didy kosa ny mpitsara androany fa iverina andinika ny raharaha indray raha nambara ny mpisolo vava ny kandidata Ravalomanana-Tody. Pirofo mitoaka mitenda ary tsy azo alana avokoa ireo pirofo nentina hoy ny fanazavana ka antony mety naraisan'ny fitsarana io fanapahan-kevitra entina namariana ny zavamisy. Indrindra tao aoriana ren'le zavatra natao projection teo reny zany dia hitandray mihitsy hoe taitra ny fitsarana hoe kay dia nisy an'ireto alabato petape reto dia hitrandraka indray mandeha an'le izy zany izy ary efa naterana koa moa zany ny seny daholo ny ina moa ny mpilina PV rehetrarehetra zany dia mety anamarina zany angamba izy. Dia izay zany aloha tsy resaka pli fotsiny le izy fa reny alabato rehetra reny tsy azo ialana daholo reny rahana antsika nahita teo dia miandry zany tsika zany apetraka amin'ny zareo ny fanadidinany raharaha zany dia zay fa reny tsy azo ialana reny zavatra nisy reny efa ny rahantsika nainy teo reny zay ngamba ny azo lazaina. Tsy misy daty le zany satria naverina instruction izy ny dossier zany hoe anadiady indray mandeha an'ireny le zavatra hitany maso tamin'ny anina sy ny sisa resahana teo reny zany zareo tena mijery tsara izy zany ngamba ny zavatra nanona zay aloha ny andro didy mivoaka mihitsy zay zay nanao ny andro mihitsy zay hoe avoaka ny didiko zay zavatra efa aminay reny an'iny efa mazava zareo ngamba satria anona kokoa dia mety na tsy fantatra fa zay mifahalalana izy hoe te mbola andalina zany izy dia alao ngamba raisina amin'izay le izy ngamba fa ho anay le izy efa tsy hisy anina trony efa nanareo nijery teo ve moa tsy raha mazava reny ena zareo dinihana fa tsy mbola niteny izy amoaka didy fa remise à l'instruction izy zany hoe mbola ho ady adina vaovao mihitsy aloha le izy zany zay zany aloha. Antenana ny fahafahan'ny fitsarana miasa ampitoniana tsy misy teritery ao anatin'ity raharaha ity ho ny kandidata Ravalomanana-Tody. Mila miverina amin'ny fahazavana kosa ny mponina Antananarivo ho ny kandidata Ravalomanana-Tody tsy hitoerana ny raha tsy fanahy. Totika amin'ny fiainana vaovao ny vahoakana Antananarivo samy hita teo fa nisy ordonnance 35,000 olona tsy avy eto Antananarivo kory zany nifidy be ny tanàna teto dia mieritreritra hono izy zany fa mihina fa mba hitodika amin'ny mazava amin'izay ny tanàna antsika fa tsy reto ratsy fanahy reto zany ratsy fanahy zany hoe fanahy ratsy miasa ao anatiny hitanareo na mitena ry izy mandroso io mahantra foana io zay le izy eny ary mbola ifakahita eto. Miantsony amin'ny tsy tokony anaovana tsindry ny fitsarana eo am-panatanterahana ny asany kosa ny Flot National ny Antokotiko i Madagasikara Ravalomanana Marika izay nanatrika ity raharaham-pitsarana ity androany. Tokony aleo tena ny fitsarana ary izany no anisan'ny tolomana izay tafiditra ao anatin'ny fanavaozan-drafitra.
ny fitsarana marina no antoko ny tena demokrasia satria lany ireo teny midiny na avy amin'iza na avy amin'iza hoy ny fanamafisana. Zava-dehibe ho an'ny tanàna n'Antananarivo sy ny mponina ao amin'ny raha teo ity raharaha ity ka mitaky fahamarinana eo am-pandalinana sy ampikakirana izany. Rehefa izay ny fanapaka-kevitra ny mpitsara ny présidente izay zany le izy hoe mihemotra amin'ny fotoana manaraka fa ny zavatra tiako resanareo fotsiny amin'ity ady atao amin'ny fitsarana ny fifidianana tamin'ny ben'ny tanàna Antananarivo zava-dehibe ny fanapaka-kevitra raisina amin'io e satria kapitaly Antananarivo CEA ary tsy maintsy lanjalanjaina tsara ny teny avoaka ary maleo tena ny fitsarana tokony tsy tsabajabana izy an'izy ary tokony tsisy teny midina avy izy anavy izy fa tokony hijoro mandakarivo izy an'izany fahaleovan-tenany zany ary ny fitsarana dia tokony ny feo ny fieritreretana no iasan'ny mpitsara maro izy ireo ny teo ary samy nandinga nametraka fanontaniana aby za tena midera sy makasitraka ny fomba fitsarana satria hita tsara zany ny teniny hoe inoana dolo ny andanon'roa izy dia rehefa avy eo zao ilaza ny zavatra tsy maintsy amoaka dity izy eny fa izy fotsiny mihemotra dia tokony tsisy teritery na teny midina avy amin'ny ankilany na avy amin'ny andaliny tena manira raha maniry hoe tena hitsara ny fitsarana marina zareo ny siny demokrasia marina dia io resaka fitsarana io rehefa tsy misy teny midina rehefa tsy misy fiandanina amin'ny hitsa na hitsa zay no izy raha tena mpanjaka ny demokrasia eto Madagasikara tsika tia mevana ny fanovana zay atao eto Madagasikara dia io fanovana ny rafi-pitsarana io tokony atao aingana satria hita zany zao ary samy nahatsapa ny olona fa hoe ay hoe ty fitsarantika izao nataony ay hoe ty fitsarantika misy olona amin'ny baiko samy mandinga dolo zany ny olona rehetra amin'izao fotoana zao tiako atao modely mihitsy ny hoe ho hitan'ny olona tsara hoe aoka re mba tsy iandany amin'ny rakotona be fa mazava ny tenin'le mpitsara tao laza izy eo zay nge mihaino anareo e ary tsy hoe zay korona am'reny korotana toy aminareo hoe kapitaly na Antananarivo ary ny tantanana Antananarivo reny natao hoe gouvernance locale raha gouvernance locale izy zany tsy maintsy assurena tsara ny gouvernement national fa mbola veriko ihany avoaka malagasy rehefa eo anatin'ny fanavoazana tanteraka izao isika zay ny voalaza hoe zao ny tarigeratsika anavao ny rafitra rehetra am'fotondrano dia ny rafi-pitsarana ny tokony avoazana tsara mihitsy aloha amena amin'ny feo fieritreretany mpitsara amena fahaleovan-tenany izy mba tena tsara fa tsy teriterena ampitahorina hoe zao ny didy avy zao ny teny dia tsoka makaty daholo zay olona rehetra mba manananaka izao dia laza hoe zao mibaika avy any zao mibaika avy any diso zany manara-dalàna ary ny andro ilay 10 andro araky ny lalàna ny fitorinana apetraky ny tim fijoroana amin'ny marina sy ny rariny ary izany no antony andrasany ilay 10 andro voalazany lalàna miditra ao anatin'ny fanavaozan-drafitra izao fitondrana izao ary ny raharaha-pitsarana dia anisan'ny misy ezaka lehibe atao tsy midika ho filambany na fitediavan-tseza fa ny fitediavana ny marina sy ny itsiny araka ny lalàna velona misy eto amintsika no antony ampiakarana ny raha ny fanazavana dingana amin'izany ity fitsarana ny fifidianana be ny tanàna ity ka tokony ataon'ny mpitondra ohatra marobe ireo nanatrika ity raharaha-pitsarana ity androany toy ny olom-bofidy mpikatroka sy olom-pirenena tsotra andrasana ny toeny mbola eo amin'izay vaovao izay atrany dia tonga teny amin'ny lapan'ny fitsarana anosy ny ben'ny tanàna Antananarivo Ramanantso Arlala ary Inana Antso mba andehanana ara-drariny amin'ny fahamarinana no entina hitsarana ny raharaha fifidianana ben'ny tanàna fa tsy resaka politika tsy nanatrika ny fotoam-pitsarana kosa nefa ny tenany fa avy hatrany dia namonjy ny fiarany rehefa nitavovoy tamin'ny mpanao gazety teo avelan'ny lapan'ny fitsarana tetsy ankilan'izay nisy ny etsika filanjana sora-baventy nataony mpomba ny ben'ny tanàna nandritra ity fotoam-pitsarana androany ity
lafomavao afatanteraka makasika ny fikonantokirenina kosa indray dia ny fitondram-panjakana fohy be no tokony ikarakara mivantana ny fikonandoha fa tsy ankina amin'ny FFKM hoy ny ampanaraka raram-pirenena tsy voatery andry fanampiana avy any ivelany ny fanatanterahana izany hoy kosa ny filohan'ny mpanjakana izay nanamafy fa ao anatin'ny fanomanana ny fikonandoha nasionaly ny fiadidina ny fanavozana ny repoblika amin'izao fotoana izao atreto mbola tsy voafaritra mazava ny andro sy ny fotoana anatanterahana izany na tsisy karazafy sy mbola avatsara no mitondra ny antsipriany izay ny fananganana amin'ny fomba ofisialy ministera misahana ny fanavaozana sy isandrasana dia iroso amin'ny fanomanana ny fikonandoha am-pirenena hoy ny fanazavana nomeny filohampanjakana androany tsy voatery isy fanampiana avy any ivelany vao afaka manatanteraka ho iatran'ny fanazavana ary efa manomboka miasa ny FFKM amin'izao fotoana izy efa teneniko iny io tsy maintsy mandeha io a tsy voatery hoe misy fanampiana avy any ivelany tsika vao afaka mandefa an'io fa io tsy maintsy alefantsika foana ny mbola andrasana fotsiny a dia ny fitsanganany ina moa ny ministera mpanjakana miandraikitra ny refondation ny fanavaozana io zay ny sisy andrasana fa zay ngamba zao efa anatin'ny manome ny le mandat ny FFKM ary ny FFKM efa miasa efa miasa izy fa vao mahazo an'le mandat izy a dia miprésenter aminay a lay drafitra tiany hitondrana n'lay concertation averiko indray fa ny FFKM no mitondra an'io fanjakana manaraka fotsiny manampy tsy tokony ho ny FFKM irery kosa no hitarika ny fikonandoha am-pirenena hoy ny mpamakafaka politika Danira Kodson olona manampalalana na personne ressource avokoa na ireo ray aman-dreny ara-drazana na ireo mpinsilamo sy ireo fiangonana zandrany ka tsy tokony atao anjorom-bala ho iatrany fanamafisana no mafisiny fa tokony fitondram-panjakana no hitarika ny fikonandoha am-pirenena ahafahana manome sehatra ireo hery velona rehetra misy eto amin'ny firenena eo moa mametraka foana miteny hoe fikonandoha-pirenena ohatra malahelo any maheno hoe ny FFKM ny hitarika anazy satria tonga dia efa erroné zany le zavatra finatongavana satria efa tenena foana fa ny tsy maintsy ny firenena ny fikonandoha-pirenena fa personne ressource daholy a na ny ray aman-dreny ara-pana na ny ray aman-dreny agadrazana na ny mpanao politika na ny mpanao politika zany a atambatra daholy a na mpanohatra fa rehefa nitoko politika izy na ny fiarahamonim-pirenena na reo tanora isan-karazany rehetrarehetra zany hoe anjaran'ny fitondram-panjakana zany a no mametraka ny terme de référence amin'ny fandraisana andraikitra ny tsirairay hitondra ny hoe malagasy ohatrany ahoana tanora ohatrany ahoana firenena ohatrany ahoana dia davintsika tiatsika atongavana dikan'izay zany anjarany ny zay efa misy moa io ny ministera misahana ny fanavaozana eo ambany fiadidin'ny présidence tokony zay zany a tokony ametraka tsara n'izay terme de référence zay izy miaraka amin'ny équipe tokony avoakan'zareo ny plan rehetrarehetra miaraka amin'ny budgétisation miaraka amin'ny méthode de travail mba ho présenté ny conseil de gouvernement dia mba ahafahana mandroso satria mila visibilité ny rehetrarehetra mba hisiany l'espoir ankilany nanambara ny mpitarika ny fiangonana zandrany fa tsy ady hitarika ny fikonandoha am-pirenena izy ireo satria andraikitra goavana no sahanina ao anatin'ny fikarakarana ny fikonandoha io no mafisiny anefa fa hevitry ny maro mahatakadavitra ka ilaina avokoa ny hevitry ny mpandray anjara mba ahafahana miroso amin'ny fanarenana ny Madagasikara manana hevitra roso izy ireo raha ny fanamafisana trano koa ho anay manokana mety foana fa zay mahatsara zavatra no atao le tanjona hotratrarina ny anay zava-dehibe hoe inona le tanjona hotratrarina fanavaozana ny fitantanana raharam-pirenena fanavaozana zay zavatra tsy mety rehetrarehetra amin'ny firenena ka na iza no hitantana an'le izy hitondra an'le izy hitondra ny dinika dia tsy dia mba manana olana izay fa eo ihany moa le hoe ny hevitry ny maro mahatakadavitra dia raha zay no mba etaitapon'ny be sy ny maro hoe mba novelarina amina finoana maro isan-karazany na ray aman-dreny maro isan-karazany dia mety foana aminay atao amin'ny trano fivavahana vaona io manko tsy hoe politika edina seza raha politika ediavana seza le izy dia tsy mandray anjara zay fa raha politika hitondrana hevitra zay ampandroso sy ampatsara ny firenena sy ny fitantanana raharam-pirenena dia manana hevitra tsara tsika manana hevitra tsara satria mpitondra fivavahana dia mahita ny zavatra mifanerasera amin'ny olona mifanerasera amin'ny vahoaka isan'andro eny dia mahita ny zavatra maharary ny olona
sy ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena dia manan-kevitra mihitsy. Atreto mbola tsy voafaritra mazava ny andro sy ny fotoana ny tanterahana amin'ny fikaolan-dohan'ny pirenena miankina tanteraka amin'izay ho vokatry ny dinika ny fanavaozana ny lalam-pandrenana sy ny fanovandravitra izay notakiana teny Kianja. Fa mbola manodidina izay atrany dia nisokatra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity alabiandroany ity ny fikaolan-pirenena kristianina andiany voalohany etsika nokarakara ny fikambanana mampiely baiboly malagasy izay tanteraina eny amin'ny ISTS katolika mandromena iavoloha mandritra ny 3 andro ny fikaolan-doha izay tanteraina ity ka amoana faikevitra ny zoma izao raha ny fanazavana atrany ny antsipriana izay eo amin'ny sary sindratsary ny tahiriny aina. Kristianina mijoro miombona mandray andraikitra io no lohahevitry ny fikaolan-doha kristianina atao eto amin'ny ISTS katolika mandromena iavoloha sehatra iarahana mandinika ny anjarandraikitry ny finoana sy ny fandraisana anjarany kristianina eo amin'ny fiainan'ny firenena mifototra amina lohahevitra folo ny fionana ka horesana ireo sehatra misy eto amin'ny firenena ary isan'ny goavana amin'izany ny sosialy fa indrindra ny toe-karena. Ny resaka toe-karena, ny resaka sosialy dia lafin'ny folo. Ny lafin'ny fianakaviana satria ny fototra ny men'Andriamanitra, ny fanabeazana, ny toe-karena, ny politika, ny serasera, ny fivavahana, ny zavakanto, tontolo iainana, ny tanora sy ny teknôlôjia. Ireo ny zavatra folo izay atao. Lafin'ny resaka toe-karena dia atao fampirantiana eto amin'ity toerana ity ny fanodinana ny menaka mavesatra ny tsimororo ho lasa gazoaly afaka midinao ambany eo nareo rapitso miaraka amin'jerentsika hoe tavavoaka sa tsy tavavoaka. Professeur Solofo Jonis ny manatanteraka azy io zavatra io tsy hoe teoria intsony fa ampidirina menaka mavesatra mivoaka gazoaly sa tsy gazoaly vokatra eto Madagasikara akory eto Madagasikara namboarina eto Madagasikara no manatanteraka azy malagasy ary natao an'ny malagasy anao tsika sa tsy anao. Izay no mahatonga antsika andao ifampandinika ny fitiavana sy ny asa tsara ary anangana ihany koa izay mbola tsy tonga eto androany andao mba hiaraka anatanteraka an'izay satria mila tsika ny firenena mila tsika ihany koa ny tompo eo anatrehan'ilay izy. Nambaran'ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika ny Madagasikara ny Colonel Mikael Randrianirina nandritra ny fanokafana fa zava-dehibe ho an'ny firenena ny etsika toy izao satria anisan'ny sehatra mila ovaina sy atsaraina ny lafiny ara-panahin'ny malagasy. Nilaza ny tenany fa tsy maintsy mitodika amin'ny soatoavana ny fifamelana ny fampiresahana ary ny fananganana toetra mandray andraikitra ny fiarahamonina iray manontolo indrindra amin'izao fotoan-tsarotra iainan'izao tontolo izao. Ny zavatra izay voateny eo amin'ny concertation tsy zahay no mibaiko azy ny zavatra fanapetraka ay dia ny aspiration ny vahoaka izay zavatra ilain'ny vahoaka avy any ambany no ampiakarina aty amin'ny nasionaly dia avoakantsika ho tondrozotra izay avoaka ny concertation ao no arahantsika. Ny izy efa teneniko iny io tsy maintsy mandeha io tsy voatery hoe misy fanampiana avy any ivelany tsika vao afaka mandefa an'io fa io tsy maintsy alefantsika foana ny mbola andrasana fotsiny dia ny fitsanganany inona moa ny ministère mpanjakana miandraikitra ny refondation ny fanavaozana io zay ny sisy andrasana fa zay ngamba zao efa anatin'ny manome ny le mandat ny FFKM ary ny FFKM efa miasa izy fa vao mahazo an'le mandat izy dia miprésenter aminay lay drafitra tia nitondrana n'ilay concertation averiko indray fa ny FFKM no mitondra an'io fanjakana manaraka fotsiny manampy. Nisy moa ny fijeren'ny filoham-panjakana ny fitaovana ahafahana manodikana ny solika izay misy eto amintsika nandritra ity fotoana ity. Io zany mon colonel rapitso afaka hita ianao atao hoe ny huile lourde dia mivoaka pétrole rapitso zany hoe tonga dia expérimenté no tsy théorie intsony zany fa tonga dia hoe azo expérimenté na izy zay no ohatran'ny hoe mba manery satria tatan'olana resaka fatapahana foana tsika tsy dia fonana satria tsy miankina amintsika ilay izy nefa tsika manana vahaolana malagasy avy amin'ny malagasy ho an'ny ressource malagasy ho anatrehan'ilay izy. Ny ezakanay zany dia le hoe ny olona rehetra hatramin'izay mieritreritra hoe tsy maintsy avy any ivelany foana ny vola hamonjy any Madagasikara fa ny anay ny finoanay dia manan-karena ty firenena ty manan-karena ary misy manam-pahaizana ty firenena ty dia izy reo lahy moa zany efa nijeren'ilay izy taty moa zany nareo sa mbola efa amin'ny projet efa natokana efa natolotra ny anay ilay izy le projet efa hoe efa vonona dia fandraisana tany amin'ny projet fa zao izy hanao ny expérience androany misy le président isaorana anareo fa za mino fa na ny fahaizana
na ny arena dia eto Madagasikara daholo ary mety ahavitatsika manova zavatra ny fotoana fohy fa dia isaorananareo dia efa hita izy io. Mamerina monsieur le président ataovy le actif national tangible dia mamahazo 35 milliards de dollars tsika malagasy dia averina tsikelikely iny satria arenantsika inany tsy 10% n'le arenantsika n'izay vola zay fa tsy ny arenantsika ny rehetra akory dia averina tsy amin'izay tsy mangataka vola ny ivelany intsony misy vola 35 milliards de dollars ampielatananao. Antenaina fa hiteraka vokatra maharitra amin'ny ady amin'ny fantrana ny fanarenana ny soatoavana ary ny fandraisana rehetra maha kristiana ho an'ny fiarahamonina ity fokonandoha ity ka ho sehatra iray hiteraka firaisankina sy fampitokisana vaovao eo amin'ny samy malagasy sy Madagasikara. Vomakasika ny teti-bola-panjakana taona 2024 kosa indray dia lara-pameana ny sehatry ny angovo sy ny rano fisotro madio ary ny fanarenana ara-toekarena ao anatin'ny volavolan'ny teti-bola-panjakana ho an'ny taona 2024 miankina betsaka amin'ny fampitomboana ny vola miditra ny etra ny teti-bola ka vinavinaina atratratra ny amin'ny 5 miliara ariary mahery ny vola iditra amin'ny kitapo-bola-panjakana amin'ny taona 2024 ary tafiditra ao anatin'ny fandanina ny karaman'ireo mpiasa-panjakana vaovao sy ny fiakarany vidim-piainana raha ny fanazavana atrandry. Narcisy Karazafy sy mbola avatsara no mitondra ny antsipriam-baovao. Politika ny fitsitsina no ampiarina amin'ny volavolan'ny teti-bola-panjakana ho an'ny taona 2024 hoy ny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola Dr Ramiarsan Erinjatovo miakatra 100 ny PLFI 2026 izay mitentina 40 miliara ariary afantoka amin'ny famalina ny filana fototry ny vahoaka sy ny fanamafisana ny ezaka na arenana ny toe-karena ny LFI napetraka ho lara-pahamehana ireo sehatra iankina ny fiainam-bahoaka toy ny angovo ny rano fisotro madio ary ny tetikasa na mafisana ny fanarenana ara-toe-karena. Amna kapbe zany teti-bola-panjakana dia zavatra dia fandanina zany fandanina sy vola ary efa izana zany dia tsika hoe fandanina praktika zany hoe fandanina vola zany dia tsy fa mampifalitany fa manisy tokoa zany vola avy amin'ny satria fidiram-bola zany efa obeteteka ny anatin'ny zavatra zay dia ao anatin'ny vola tsika mijery natsona hoe ahoana zany no ahafahana mampitony hetra anatin'ny vola zany dia zakatao ampitomboana ny hetra dia ao zany miady zany ao ny zaka hoe fraude fiscale miady zany ary ao koa dia ny fampiarana zany antona hoe base fiscale zany dia hoe base fiscale dia tsy ambany ankoatran'izay dia ny betsaka le na ohatra tokoa zany ka tsy mampiso ny toe-karena dia tsisy zany rehetra azo alaina ka tsika zany amin'ny dépense zany sy investissement reny. Omena lanja ny sehatra tsy miankina izay antenaina anamafy ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana mizara enina mazava tsara ny rafitra kapobe ny teti-bola 2024 ahitana ny politika fampidiran-ketra ny fitsinjarana ny fandaniana ary ireo torolalana natsarana fitsinjovana ara-tsosialy ho an'ny tokantrano marevo miankina betsaka amin'ny fampitomboana ny vola miditra sy fanamafisana ny etra ny fanatanterana ny teti-bola vaovao ka tombanana ho 510 miliara ariary ny vola hiditra amin'ny kitapom-bola-panjakana ho an'ny taona 2024. Atoatsika zany dia ahita an'izay zavatra zay hoe zao le fiadantsika zany misy zavatra siliavina tsoatsy ohatra miaraka amin'ny européenne ny zavatra ka tsika zany zao raha mosam'izay hoe zareo zany dia andeha mandara mavikitra hiaraka amintsika amin'ny fanaterana zany amin'ny dépense économique zany amin'ny taona ho avy. Ara-pahamehana zany ny hoe anangaitsika indray ny toe-karena malagasy satria tena efa mirefa amin'ny tany zany izy amin'izao fotoana zao dia zay zany mandovatsika hoe misy zany zay raha-pahamehana zay satria raha tsy mampiso ny sehatra tsy miankina dia tsisy zany mety miditra ny fanjakana fa na zany anaty zany dia tsika mandray andraikitra bebe koa zany amin'ny teneniko toy hoe atsaraina mihitsy zany ny fakana hetra ny hetra zany tsy hoe alaina fihafahatany ohatra azahoantsika vola fa le hetra zany ampiasaina mba anetana amin'ny toe-karena bebe koa raha tany zavatra zay raha ohatra vitatsika ny miady amin'ny fraude fiscale vitatsika ohatra ny miady amin'ny corruption dia manana zany tsika zany économie bebe koa dia mety ho vitatsika zany anariana kely ny ampianan-tany hetra fa miakana mezaka ataontsika zany zavatra zany. Tafiditra ao anatin'ny fiakarany fandaniana ny karama-piasa panjakana satria isy ny fampidirana piasa vaovao amin'ny herintaona tombanana ho 7 faingo iray isan-jato ny tahan'ny fiakarany vidim-piainana amin'ny taona ho avy
raha toka valo isanjato izany tamin'ity taona ity atao ary ny fampafantarana ny volavolany teti-bolam-panjakana teo anivon'ny anteny mera-pirenena androany dia iroso amin'ny asambromery ireo solombavambahoaka manomboka amin'ny farany herinandro io midika izany fa tsy hisy intsony ny fankatoavana be fahatany tsy misy fandiniana ny volavolany teti-bolam-panjakana atolotra eo anivon'ity androm-panjakana ity. Fa mila jerena akaiky ny tombontsoa ambon'ny firenena ao anatin'ny politika panjakana izay natolotra teo anivon'ny anteny mera-pirenena sy ny anteny meran-doolona. Eo ihany koa ny pitsopitsony momba ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana raha ny fanehoan-kevitra. Tafiditra anatin'ny krizy miverimbery ny Madagasikara noho izany mila lalana mazava sy rafitra voafaritra tsara izorana mankany amin'ny fandrosoana miaraka amin'ny foto-kevitra mazava ho an'ny antoko politika tsirairay. Na dia manana politika sy fandaranasa zany fitondranana tsy hisy dikany izany raha tsy miova ny toetsaina sy ny fomba fanaon'ny olom-pirenena mba ahafahana manova ny firenena ao anatiny roa taona. Narcisy Karazafy sy mbola avatsara no mitatitra ny antsiprian'izay. Azo tanterana sy azo tsapaitanana mivantana hoy ny solombavambahoaka ny faratsio ny politika panjakana natolotra teo anivon'ny anteny mera-pirenena miainga avy amin'ny etaetany vahoaka izany vinam-panjakana izany ary mikendry ny fanarenana ireo sehatra nahazahoana fitarainana akanidinana andalambe. Isan'ny lahara-pameana ny fampiakarana ny teti-bola ho amin'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana izay ankina ny 20 isanjato ny fidiram-bola ny vahoaka malagasy. Mila jerena manokana koa ny sanda ny tolotra omeny opérateur téléphonique izay tena mavesatra ho an'ny mpanjifa ho iatran'ny fanamafisana. Zay zavatra nisy zay zany tsy maintsy mamaly an'izay aloha zany zavatra hoentiny zao mpanantanteraka eto anivon'izao firenena zao. Marina nandalo teto amin'ny PM omaly ny laza momba ny PGE mazavy ny ary mahitsy tsara marina misy amin'izay momba fandraisana azy fa ho anay manokana natale izy nametraka an'izao fitondrana zao dia hoe tena azo tsapaitanana sy azo tanterahana tsara ny zavatra ho atao mandritra ny 420 volana satria atao aloha zany 420 volana anao amin'izao fitondrana zao. Ny zavatra misy ao anatin'ny androany dia hoe nametraka tonga teto ministra nanao ny LFI zany hoe lalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana satria raha vao tsy mazava aloha ny programme ny PGE tsy hita tsara hoe ohatrany ahoana ny tantanana nylay volam-bahoaka izay anatanterahana an'ireo programme ho tanterahana ao anatin'izany roa taona zany. Ny zavatra hita androany dia hoe tena miverina ao anatin'ilay hoe miainga mamaly ny etaetany vahoaka satria inona moa ny zavatra nisy hoe miainga tamina resaka jiro sy ranony ny etsy-bahoaka ary zay nanisany natao lohalarana zany. Ny zavatra misy nefa amin'izao fotoana izao dia hoe marina fa misy olona tena mitsetsitra n'izany jirama zany ataontsika hoe ireo karana tsy voatery hoe gasy ihany fa misy karana zay tokony mapetraka tsia tsara hoe tena manao tantely afadrakotra n'izany firenena zany. Ankilany nanambara ny solombavambahoaka avy amin'ny fanoherana fa ilaina ny fitsinjovana sy fijerena akaiky ny tombontsoa ambonin'ny firenena. Zava-dehibe ihany koa ny famaliana ireo fitakian'ny syndika izay nanao fidinana andalambe tatoato eo anivon'ny asambomera hoy ny fanamafisana no hijerena ny pitsopitsony mahakasika io volavola ny teti-bolam-panjakana taona 2024 io. Nambaran'ny solombavambahoaka ny Sainte Marie fa mbola tsy manana fanakianana maro ny fanoherana amin'izao fotoana fa avela iasa aloha ny fitondrana ary ny fanaraha-maso no atao rehefa tonga amin'ny dingana fanatanterahana. Ireny rehetrarehetra reny any amin'ny travaux de commission c'était amin'ny séance plénière amin'ny maha hoe solontenan'ny vahoaka zany dia tsy maintsy adivana ny tadiavana vahaolana haingana manoloana sy zavatra rehetrarehetra misy zay satria tsy zaka ny voaka malagasy tsony raha amin'ny taona 2024 no mbola hitoy ireny jaly rehetra amin'ny jiro sy rano ireny. Izay zany dia mbola tsy misy zavatra maro ambaranay mahakasika an'izay hatreto fa mba hampisehoana ihany koa hoe mijery ny tombontsoan'ny vahoaka izay avelanay hiasa aloha zany ny fitondram-panjakana manoloana an'izay hoe PGE sy PMO izay anatin'ny fanatanterahana izay ny anara-maso. Hita sy tsapa fa tafiditra anaty krizy miverimbery ny Madagasikara na dia napetraka aza ny politika panjakana vaovao kanefa tsy mazava ny drafitra sy ny fanavaozana tiany malagasy ho apetraka dia hiverina hatrany izany krizy izany ho kosa ny mpamakafaka politika tokony apetraka amin'ny lalam-by mazava ny firenena miaraka amin'ny rafitra voafaritra tsara sy ideolojia mazava ho any antoko politika tsirairay fa tsy fantoka fotsiny amin'ny fanindraindrana olona hoy ny fanamafisana. Ny resaka PGE navoaka moa zany dia mazava be hoe tokony hipetraka amina ray de développement amin'izay Madagasikara
tokony hipetraka amina lalam-bian'ny fandrosoana manaja tsara n'le fangatahan'le vahoaka indrindrandrindra satria hitanareo efa be da be ny serasera sy ny fanodikotonatsaina mandeha eny eny amin'ny tambajotra ny tambajotra rehetrarehetra eny a na hatramin'ny resaka fanomanana fotsiny ary raha tsika ny fanomanana misy antoko politika efa manomana any amin'ny élection zany hoe raha ohatra manko ny élection tonga amin'izao fotoan'izao dia mety handresy izy a fa ny olana dia miverina tafapetraka ihany amiko zany tokony mazava tsara mihitsy aloha le zavatra tiatsika ho atao a indrindrandrindra hoe nandresaka mode électoral ana mety iova mety tsy ohatran'izao tsony fa ny zavatra tokony isy foana hatramin'izay fa anisany averimberika hoe nareo antoko politika eto amintsika ireo dia tsisy fampianarana mihitsy an'le vahoaka amin'le membre ao amin'ny antoka amin'ny resaka fanajana ny ino zany ny idéologie an'le antoko fa dia resaka ohatrany hoe manompo le olona foana no zavatra misy ato amin'ny eto Madagasikara dia mahatonga an'le izy tsy na le olona lasa na le antoko raha tsy manana an'le olona tokony afaka hitandana dia mahatonga an'le rehefa mitady ministra rehefa aveo maka CV izay tsy misy zany amin'ny resaka parti politika. No mafisiny afana hitondra politika sy fandaharana asa ny azan'ny fanjakana izay mijoro ankehitriny aka tsy manova toe-tsainy ny vahoaka malagasy sy ny mpanao politika dia ho zava-poana mila mifampitaiza sy mifanabe ny olom-pirenena mba ahafahana manova ny Madagasikara ao anatiny roa taona ho avy. Hoavatka vola anatevenana ny tampona-panjakana sy anasoavana vahoaka malagasy ny vidin'ilay vato sarobidy milanja 300 kilao hita sy naseho ampabe maso teny amin'ny alapan'Ambojiritra omaly talata 20 novambra 2024 nanamafy ny filoam-panjakana fa ao anatin'ny mangarara tanteraka no anatanterana izany raha ny fanazavany tato-baovao eo amin'ny sary sindatsary ny tahiriny aina. Vato milanja 300 kilao mahery napetraka tamina toerana miafina natao amin'ny lapam-panjakana n'Ambojiritra raha ny tombany dia voalaza fa ny ray ampatelony ity vato ity dia emeraude izay sokajina ho isan'ny vato sarobidy tena lafo vidy avadika ho vola anatevenana ny kitapo-mbola-panjakana sy anasoavana ny malagasy ny vidin'ity vato sarobidy milanja 300 kilao karazana emeraude sur gang izay nafenina natao amin'ny lapan'Ambojiritra raha ny fanambarana nataony filoam-panjakana colonel Mikael Randrianirina atonga nijery mivantana zava-misy moa ny tenany ho an'ny omaly mijoro amin'ny fahitsina ny fanjakana ary manao fanamby amin'ny malagasy mba amerenana ireo arena sarobidy nalaina ampitaka na nalaina tamin'ny tsirariny hoy ny fanamafisana. Atao amin'ny mangarahara tanteraka ny fanadiadina sy ny famarotana an'ilay vatsoa mba ahafahany vahoaka malagasy mahita mazava ny fomba fampiasana ny vola miditra amin'izany hoy kosa ny mpanolontsaina ambony ho an'ny fiadidina ny fanavoazana ny repoblika. Iverenantsika ihany ny mahakasika izay rehefa avy eo ialana tsindrindra noho ny olana ara-teknika fa ao anatin'ny fanamboarana izany moa ireo namana teknisianina mikirakira ny vaovao amin'izao fotoana izao fa namoan'ny tendrom-pitsarana misana ny ady amin'ny kolikoly na ny paka didi angejana sy anagiazana ireo konty amin'ny banky rehetra ny trano sy ny tany misoratra amin'ny anarany Mamoravatomanga famotsim-bola no loam-piampangana ary mpitsara zokolo no nametra
tanteraka ny fangatana ho amin'izany fanagazana izany raha ny aloha ranom-baovao ny antsipriam-baovao eo amin'ny sary sindatsary ny tahiry ny ainatrany. Gazany fanjakana avokoa ireo contre-hetra misoratra amin'ny anaran'ny Mamra Vatomanga eo anivon'ireo banky samihafa eto amin'ny firenena. Nogejaina koa ny trano sy ny tany misoratra amin'ny anarany araka ny didy navoaka ny tendrom-pitsarana amin'ny sanany ady amin'ny kolikoly na ny Pâques ny 12 Novambra lasa teo. Madidina ny 30 ireo contre-gazana ireo no ny fanenjehana ny tompony konty ho nanao famotsimbola ho fiarovana ny tombontsoan'ny fanjakana malagasy hoy ny didy. Ny ampatsahivana ihany koa fa manome fahefana mazava ny lalàna 4 tsipika aotra 1 sy ny didy 7 tsipika aotra 5 amin'ny tranga eloka amin'ny arena tsy ara-dalàna ny fanagazana avetrany ny fananana sy ny konty. Ankoatra ny fanagazana ny konty sy ny tranony ary ny taniny dia nisorony fanjakana malagasy tamin'ny Mamra Vatomanga ihany koa ny zoma diplomate azy dia ny maconsul honoraire any Serbie sy Côte d'Ivoire azy ny 14 Novambra lasa teo. Na fanana androso bebe kokoa amin'ny fanakalozana vaovao sy ny fiaraha-miasa amin'ny fitsarana iraisam-pirenena ny nanesorana ny madiplomaty ity mpandrara malagasy ity. Raha tsy ahivina dia nilaza ny ministry ny fitsarana fa mbola miankina amin'ny fahavitany fanadiadina atao azy any amin'ny nosy Morisy no ahafana mampody ity mpandrara ity eto tanindrazana mba andraisan'ny fanjakana malagasy an-tanana andrara-pitsarana azy ihany koa andrasana ny toyny. Tontolo ny fanabeazana manameloka ary manohitra tanteraka ny fitsabany solombavam-bahoaka sy ireo mpanao politika amin'ny fanendrena ireo tompona andraikitra eny ifotony. Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny fivondronam-be ny teknisianina manokana misahana ny fitantanandrara-panjakana sy ireo mpampianatra mpanabe miaro ny tolona manerana ny nosy raha nanao ny fanambarana tenivony ministera ny fanabeazam-pirenena tamin'ity androany ity. Mazava lalàna fa tsy mpanendry na mpitantana ny sampandrara teknika ao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny solombavam-bahoaka fa fahefana misana ny fanaraha-maso sy ny fanombanana ny asany mpanatanteraka ny antsipriana izay hoentiny ny andro miaratina eo amin'ny sary sindatsary ny tahiry ny aina. Efa lesoka navony fitondrana teo aloha ny fisina fitsabana andraikitra izay mifanohitra amin'ny lalatsainy fisaram-pahefana eo amin'ny mpanao lalàna sy ny mpanatanteraka eo amin'ny sehatry ny fanabeazana. Tsy azo ekena ary tsy mifanaraka amin'ny sotoavana tan-dalàna ny fitsaban'ny solombavam-bahoaka sy ireo mpanao politika amin'ny fanendrena ireo tompony andraikitra eny fotony eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ho ny fivondronam-be ireo teknisianina manokana misana ny fitantanandrara-panjakana sy ireo mpampianatra mpanabe miaro ny tolona manerana ny nosy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena raha nanao fanambarana androany. Mazava ny voalazany lalàna ka tokony ho ampiarina. Dia manambara amin'ny fomba entitra izahay fa tsy azo ekena ary tsy mifanaraka velively amin'ny soatoavan'ny firenena tan-dalàna na ny état de droit ny fitsabahan'ny solombavam-bahoaka sy ireo mpanao politika amin'ny fanendrena ireo tompony andraikitra eny fotony toy ny draine, chef Cisco, chef Zapy, Taletsekoly, directeur centraux. Tsy isan'ny andraikitra izy ireo izany ary mifanohatra tanteraka amin'ny lalatsain'ny fisaraha-pahefana ny principe de séparation de pouvoir eo amin'ny fahefana mpanao lalàna sy ny fahefana mpanatanteraka ary ihany koa mifanohatra amin'ny principe de neutralité de l'administration satria araka ny 9/20 amin'ny lalam-panondrenana dia mampatsiahy izahay fa ny solombavam-bahoaka dia fahefana misahana ny fanaraha-maso sy fanombanana ny asan'ny mpanatanteraka fa tsy mpanendry na mpitantana ny sampandraraha teknika ao amin'ny ministera. Manatitrantitra ihany koa izy ireo ny anomezana fahalalahana ny ministry ny fanabeazam-pirenena andamina ny rafitra tantanany tsy misy tsindry na teritery. Faharoa, manamafy izahay fa tokony omena fahalalahana feno ireo ministry isan'izany ny ministry ny fanabeazam-pirenena amin'ny fandaminana ireo rafitra sy département tantanana mba tsy hisy teritery na tsindry satria izy ireo no tsarain'ny filoham-pirenena amin'ny asa vitany afaka volana vitsy ho azy. Efa natolotry ny gouvernemanta ny politika akapobean'ny fanjakana ho an'ny fanavaozana ny PGER izay inonay fa hanatanteraka amin'ny kitso-po sy amin'ny ezaka rehetra ireo asan-kinina aminy izy ireo. Arak'izany dia mino sy manantena izahay fa misokatra amin'ny tolo-kevitra amin'ny fanatsarana sy amin'ny dinika mahasoa rehetra ny mainina ao anatin'ny tsy fifanerena, fifanajana ary fanomezana lanja tanteraka ny fahaiza-manao ny tsirairay ho tombontsoan'ny fanabeazana sy ny hoavin'i Madagasikara.
fotoana ny fanavaozany izao ka tsy maintsy anarenana sy anitsiny ireo fomba fanao tsy mety no tanterahany teo aloha hoy ny fanamafisana antony lehibe io ny siny ny tolona teto amintsika lafomba vao mahakasika ny savorivory teny ankasina androany kosa indray dia maro ireo olona moiaingy vokatry ny zampifamoivozana teny amin'ny lalana ankasina andotapenaka taoriny ny falesorana ireo casseur de vitesse raha ny fanazavany ireo ponina manodidina mitaky ny amerenana ny casseur de vitesse ireo ponina ary mitaky ny ikaroana ny mpamily na fatiny ny fianakavian'izy ireo tsy nijanona teo ny fitakina fa nisy ny sakandalana sy ny fanondorana fananan'olona ny tranga teny antoerana na sisy karazafy sy mbola avatsara lehilahy iray no namony ainy nandritra ny lozam-pifamovozana teny amin'ny lalam-baovao akasina andotapenaka ny maraina teo tsy vao androany fa efa matetika loatra no misy lozam-pifamovozana ny amin'ny lalam-baovao akasina zavatra mampalahelo zany ankehitriny efa isy taratasy depazene tany aben'ny tanàna zay manana récépissé an'izay zay fa gaga zay tsy nasiny valiny tamin'ny fangatana famerenana io casseur de vitesse io hatramin'izao mampagaganay zany zavatra zany satria matetika mihitsy toerana accident ohatran'izao izy ty ary manao accident rehetra eto mitsoka daholo zao zany misy an'izao fa amin'ny efatra zay manomboka ny apelina amin'ny efatra mahery eo hatramin'izao tsy mbola misy zavatra fanapa-kevitra na iray raisiny eto tsy mahamenatra ireo olondreo ny antony ary tsy mampatahotra ny antony tokoana satria efa matetika loatra ilay zavatra mipotratika ilay accident mipotratika fa tokony andraikitra zany tsy hisy vaky lohany ty mihitsy raha io casseur de vitesse na lana tsy tokony raha tena marina io olana na sakana tsy verena ny embouteillage eto fa io raha problème ohatra ny commune mihitsy ny teto na diadina teto na mienina analandreo ary tsy irerery fa tapitra na solodolo le ranontananarivo dia noho izany zay nametrahana le fangatana tany aben'ny tanàna hoe averina amin'ireo io nanovanay fangatana collectif io tokony averina ny casseur de vitesse ho ireo ponina ety antoerana satria mampahazo vahana ny lozam-pifamovozana ny nanesorana ireny efa nisy ny fangatana ny amerenana ireo casseur de vitesse ireo teny anivon'ny commune Antananarivo renivohitra kanefa tsy nisy valiny izany ka aminay zany tokony nisy fandraisana andraikitra feno ataony tokony andraikitra voalohany raha hita tokony ho hitan'ny caméra de surveillance zavatra nitsanga teto satria rehefa tamin'ny teo aloha teo misy pitipitson-dravatra hoe sito mahetry ohatr'izay dia rehefa ty hitady résultat mitandro ny filaminana dia hita ao anatin'ny caméra le izy nefa ny tsy mbola misy aina foy ary zany zavatra zany aminay zany zao zavatra zao efa tena grave satria aina mihitsy nefa nafoy ain'olombelona tokony isy résultat ny angatahanay dia résultat farak'izay aingana fa tsy sanatria mivavaka hoe fatin'olona ambany tanàna indray dia ny ambany tanàna hatramin'izay na maivanina foana nefa nanisany tompona andraikitra mba mitaky fanovana ary mandray anjara feno amin'ny fanovana ny fanovana tsy nisy erisetra ny fanovana tony ambany tanàna fa tia ny etaetanay satria tratrana tsinjo foana ny sahirana sy ny ambany tanàna aminay zany rehefa hoe nisy le fanovana na fitondrana miaramila na fitondrana civile fandraisana andraikitra ny takinay vahoaka donc mila résultat zao zavatra zao zay fa tsy hoe tonga anivo mitandro ny filaminana indray le izy hita ihany marina fa marina dia takona ny fahefana sy ny vola matetika mitaky ny anaovana fanadiadiana sy ny fikarohana ny mpamily izay nandona sy nahafaty ity lehilahy ity ny fianakaviany maty mitaky ny fandraisana andraikitra ny mpitandro filaminana sy ny manam-pahefana isa-tsokajiny ihany koa izy ireo le mpanao pointy amin'ny alina be dia be manao pointy amin'ity amin'ny alina dia manahoana sy manahoana koa ny fomba fijerevanareo an'ireny zavatra ireny ary tena mino fa tamin'ity nisy casseur de vitesse ity avao amin'n'ivo fokotanina kasina na tonga anazy teto avy eo nefa le izy nasorona le izy baiko le izy kanefa izahay zao tratran'izao foana isan'andro reto dia misy foana accident isan'andro eto dia misy accident foana ary préciseko mihitsy zay hoe misy accident foana eto isan'andro fa tonga dia mitsoka dia misy matoky fa eninareo any amin'ny rehetrarehetra any io reto vahoaka reto tsy anohatra io reto vahoaka reto tsy animba ary reto vahoaka reto tsy andrava be dia be ianareo no milaza hoe bakarté ambany tanàna miady ny ambony latabatra milaza hoe bakarté ary milaza ny ambony latabatra any konko hoe ambany tanàna fa ireo vahoaka ireo tena ambany tanàna
reo hita masonareo reo a tena ambany tanàna dia ataonareo tsinitsinina ireo olona reo a sady mialatsiny a fa ohatrany hoe amavaininy reo. Na izana tsy izany niteraka fanehonkevitra ny fihetsika ireo mponina teny Akasina sy ny manodidina satria tsy vita nanao sakan-dalana izy ireo fanandoro sy nanimba fananan'olona. Tsy niditra antsehatra ihany koa ny mpitandro ny filaminana na dia tazana teny an-toerana azy. Tsy ekena ho Irandriamason'Or Gotliba Herinaivo ny famerenana ireo casseur de vitesse mila fanabeazana ny miverina rano isika hoy ny fanehonkevitra teo amin'ny rindrina ny tambazotra an-tserasera manoloana ny zava-nisy teny Akasina androany. Aranidina teny koa ireo olona maro nijaly androany noho ny sakana dia ny teny hoe sazio izay mpandeha tongotra tsy mitandrina hoy Gotliba izay mitaky ny fanovana lalàna. Sarotra hoy izy ny miady hevitra amin'ny olona teny Akasina androany satria lasa mpanan-karena manitsakitsaka ny sahirana ilay resaka teny ka manahirana. Tokony vory sy andinika ireo manam-pahaizana voaraisina ny fanapahan-kevitra manjary manaraka ny onjany fiarahamonina ny fanapahan-kevitra sasany ny loza nefa misy foana hoy Gotliba nanamafy. Mila miverina rano isika mandamina ny arabe, ny olona ary ny fiara, mila tezaina ny mponina na volena tetezana ambony toy ny etsy Anosy iny lalana iny izay diso na mpandeha tongotra na fiara no tokony ho saziana fa tsy atao toy ny ratsy foana ny mpitondra fiara, amboariny lalana sy ny lalàna hoy hatrany Gotliba nanamafy. Izay amin'iny fa araka ny efa nambarantsika am-piandohanina dia avadika vola anatevenana ny tambolam-panjakana sy anasoavana vahoaka malagasy ny vidin'ilay vato sarobidy milanja 300 kilao izay hita sy naseho ampahibe maso teny amin'ny lapanambotsiroitra ho an'ny omaliny. Nanamafy ny filoham-panjakana fa ao anatin'ny mangarara tanteraka no anatanterahana izany raha ny fanazavany sy raha tsika avetrany ny fanadiadina makasika izay eo amin'ny sary sy ndatsara ny tahiriny ay. Vato milanja 300 kilao mahery napetraka tamina toerana miafy natao amin'ny lapam-panjakana nambotsiroitra raha ny tombany dia voalaza fa ny ray ampatelo n'ity vato ity dia emeraude izay sokajina ho isan'ny vato sarobidy tena lafo vidy. Avadika ho vola anatevenana ny kitapom-bolam-panjakana sy anasoavana ny malagasy ny vidin'ity vato sarobidy milanja 300 kilao karazana emeraude sur gang izay nafenina natao amin'ny lapanambotsiroitra raha ny fanambarana nataony filoham-panjakana colonel Michael Randrianirina. Atonga nijery mivantana zava-misy moa ny tenany ho an'ny omaly mitsoro amin'ny fahitsina ny fanjakana ary manao fanamby amin'ny malagasy mba amerenana ireo arena sarobidy nalaina ampitaka na nalaina tamin'ny tsirariny hoy ny fanamafisana. Ety Ambohitsiroitra moa tsika zao rehefa niditra tato zahay dia nahita anio harena be ny firenena io ny mombamomba azy avelako amin'ny andriamatoa ministra sy andriamatoa haut conseiller izay miandraikitra ny resaka minina moa no hanomenareo no tena mombamomba n'io harena io fa raha ny fahafantarako azy dia resaka fandray amina resaka emeraude le zavatra hitanay tato ny antony nahatonga azy tato tsy fantatray fa mahafaly anay fotsiny mampiseho fa zahay dia vonina iainao anatin'ny mangarahara. Atao amin'ny mangarahara tanteraka ny fanadiadina sy ny famarotana an'ilay vatsoa mba ahafahany vahoaka malagasy mahita mazava ny fomba fampiasana ny vola miditra amin'izany hoy kosa ny mpanolontsaina ambony ho an'ny fiadidina ny fanavoazana ny repoblika. Ny politika anay moa zany dia fanasoavana ny be sy ny maro ary mba ialana amin'ny resaka kolokolo dia atao mangarahara ho hitan'ny rehetra ny zavatra nisy teto ary mikasika ny pitsopitso ny madinika ara-teknika sy ny fanatanterahana ny vadian'io harem-pirenena io ho ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana izay hoentina hanasoavana ny firenena malagasy dia eo andriamatoa ministra ny minina izay havanana amin'izany zavatra izany no anatanteraka ilay fandrindrana ara-teknika. Izahay dia ho sarotiny ao anatin'izany zavatra izany satria araky ny politika izay apetraka ho fanasoavana ny be sy ny maro ho tombotsony. Araky ny fanazavan'ny ministry ny Arenakibontany hatramin'ny taona 2024 no nametrana ity vato sarobidy ity atao amina toerana miafina atao andapa nefa tsy mbola nisy ny nahalala sy nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy. Manodidina ny 70 euro ny vidin'ny folograma amin'ity karazam-bato ity eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ka heverina fa mety azahoany fanjakana vola anarivo tapitra ariary izany raha vantany vao amidy raha ny fanazavana. Famantarana ny kalitao teknika n'ity vato ity dia isy ny fanombanana ny vidiny ka araka izay valiny avy eo no amarotana azy amin'izay volona hividy.
pierre de collection azy zay dia mitambatra moa zany izy émeraude miaraka amin'ny foniny zay le hoe émeraude sur gang misy mpanao ny collection io any ivelany izay ataontsika hoe mitady nio arena ohatran'io ary misy vidiny arakaraka ny alehibeny sy ny hatsarany vato moa zany mety mahalafo mahakasika ny tomba mbidiny fa hitatsika eny amin'ny tambajotra tserasera amin'ny internet misy émeraude sur gang ohatra hoe 10 grammes dia mety mitentina eo amin'ny 70 € dia afaka eritreretintsika hoe raha émeraude sur gang de plus de 300 kg mety ohatrinona ny vidiny fa avelantsika amin'ny technicien moa no mamatatra an'izay zavatra zay rehefa mivaly ny fanadihadiana rehetra atao anatin'ny boky na atao anatin'ny antotan-kevitra mbola tsy nahita aloha zay fa io no ataontsika faran'le ngeza fa raha toka hoe andrasana ny toyny sy ny vokatra ofisialy ny fanadihadiana ataony manampahefana sy ny manampahaizana indrindra momba ny antony nanafenana ity arem-pirenena sarobidy ity atao anatiny lapampanjakana nanomboka ny taona 2024 voalaza fa mandray an-tanana ny fanadihadiana ny mpanolontsaina ny filoham-pirenena ny kolonely Rabe Armana na Lucien miaraka amin'ny ministera ny arenan-kibony tany izay samy mampanantena mangarara sy fanovana tanteraka eo amin'ny fitantanana ny arena voajanahary. Marisaka avy any ivelany mitony daroka bomba anabakabaka ao Ukraine ka olona maro no naratra tany andrefany Ukraine tamin'ity androany ity mitombo ny fanafiana Rosiana indrindra any Kharkiv nanao fitsidiana diplomatika any Turquie sy Europa mbo ny filoha Zelensky itadiavana vaolana amin'ity ady eo amin'ny Ukraine sy Rosia ity tato bovao makasika izany. Nitrangana fanafiana mahery vaika tao amin'ny faritra andrefan'ny Ukraine io maraina io ka nahavontanana maro toa ny Lviv sy Ternopil. Civil 6 farafahakely no maty vokatra izany hoy filoha Volodymyr Zelensky. Nakatony Pologne avy hatrany ny serana mpiara-manidina manakaiky ny sistany ho fisorohana ny mety ho fanafiana manaraka. Nisy fanafiana tamin'ny alalan'ny drone Rosiana koa tao Kharkiv ka naharatrana olona ampolony. Araka izany dia mitohy hatrany ny daroka bomba ataon'ny Rosia indrindra eo amin'ny manodidina ny Pokrov. Nandritra izany fotoana izany dia manao fitsidiana ara-diplomatika ny Turquie ny filoha Ukrainiana rehefa avy nandalo tao Allemagne, France ary Espagne. Iresaka amin'ny filoha Turk sy ireo solotena Amerikana ny tenany mba hanamafisana ny tsindry atao amin'ny Rosia. Na mitohy aza manko ny fanafiana ny Ukraine dia tsy maintsy irisona ny fifampiresahana ara-diplomatika. Manamarika ezaka anokatra varavarana amin'ny vahaolana maharitra ny fionana eo amin'ireo mpitondra fanjakana tandrefana sy ny solotena ny Rosia. Saingy mbola lavitra ny lalana azona fandriam-pahalemana raha tsy misy fiovana mazava amin'ny toe-tsain'ireo mpifanandrina hoy ny fanahoan-kevitry ny vahoaka sy ny mpandinika. Faloza vaovao indray no mamely ny fatra fitrandrana any atsimo antsinana ny RDC araka ny fanambarany ny fikambanana mpitrandraka any arenan-kibonitany ny toerana dia olona mahery ny fitopolo no mety ho faty ary 2 kosa no navoaka ny fanjakana no ny vokadratsy ny lailoza ny Antsipria ambovao. Araka ny fanazavan'ireo mpitrandraka arenan-kibonitany dia maro ireo niarambony no niasa tao anaty toeram-pitrandrana varana tao Antsokosoko ao amin'ny faritra atsimo atsinana ny RDC. Nilaza ny fikambanana fa nisy miaramila nitifitra tany amin'ireo mpitrandraka mba handosiran'izy ireo. Tsy hafa nanoatra fa raiky tahotra izy ireo ka nanao diainga nandositra teny amin'ny tetezana efa simba. Ny anjera tampoka ilay tetezana ka namoizana ain'olona maro. Maro no miantso ny fanjakana mba hanao ezaka hanonerana ny loza niatra tamin'ireo fianakavian'ny niarambony. Tsy vitsy ny loza mitranga toy izao any amin'ireo faritra fitrandrahana arenan-kibonitany any atsimo atsinana ny firenena. Ireo mpitrandraka ireo dia miatrika zavatsarotra sy tsy ampy fiarovana. Nilaza nefa ny fanjakana fa efa nandefa miaramila hiasa eo an-toerana mba handaminana sy hampanarahan-dalàna ny sehatry ny fitrandrahana. Ny herinandro lasa teo nambaran'ny sampandra mpanjakana iray fa efa natomboka ny famokarana voalohany amin'ny varahana azo atao sy voamarina izay mitentina manodidina ny 1000 taonina. Ezaka iray ampiorenana sy andrindrana ny sehatra izay iasan'olona maro kanefa maro amin'izy ireo no mbola mampiasa hampanelanelana samihafa na dia manakarena varahana azy RDC fitaovana ampiasaina amin'ny famokarana vokatra maro.
tapitra ny fampalalam-baovao tsika tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany ankasitranatrandry ireo teknisianina sy ireo namana mpanao gazety nafahana nanatontosa izao fampalalam-baovao izao mametraka ny soavatsara veloma tompoko.